mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Falamirahaba antsika rehefa malala tratry dia sabotsy 12 ny volana aprily ity ny hofaina valahatra antsika anio dia ny apokalipsy, boky ny apokalipsy io, apokalipsy toko 12, apokalipsy toko 12 andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy vakitsika aminaran'i Jesosy. Ary izy naneho ahy onin-dranonaina mangano ho any tahaka ny vato kristaly nivoaka avy teo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra sy ny zanak'ondry teo afovoan'ny lalambeny. Ary teny an-daniny roa amin'ny ony nisy hazonaina mamoa 12 samihafa sady mamoa isam-bolana ary ny ravin'ny hazo dia ho fanasitranana ny firenena maro. Ary tsy hisy ozona intsony. Ary ny seza fiandrianan'Andriamanitra sy ny zanak'ondry eo aminy, ary ny mpanompony dia hanompo azy, ka hahita ny tavany, ary ny anarany teo eo amin'ny andriny, ary tsy hisy alina intsony, ary tsy mba hisy ary tsy mba mila fahazavan'ny jiro na fahazavan'ny masoandro izy, fa ny Tompo Andriamanitra no nazava azy ary anjaka mandrakizay izy. Ray masino, manomasinana amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana. Amen. Toko farany amin'ny Baiboly amin'ny bokin'ny apokalipsy rahateo ity toko 12 ity, izay anehoan'ny Tompo famantarana nanarana koa ampisehoan'ny Tompo sokafy, satria dika zany hoe apokalipsy dia hoe révélation zany hoe tena fampisehoana mihitsy, toy ny hoe nisy lamba sarona de nosokafana de naseho zany hoe manahoana ny fahafarany zao tontolo zao, ny zavatra miandry antsika eo amin'ny fiainana mandrakizay, manahoana ilay fanjakan'Andriamanitra izay hovatantsika, manahoana ny fiafarany zao tontolo zao no tena marina, rehefa tonga manahoana ny fiainantsika ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, manahoana zany lanitra hovatantsika zany naseho an'ity toko 12 ity. Mazava ho azy fahitana no hitan'ny Jaona eto, fahitana no naseho tamin'ny Jaona tao amin'ny nosy Patmo, dia izy no napahitan'ny Tompo hoe ohatr'izao zany lanitra, ohatr'izao zany zavatra miandry anareo, ohatr'izao zany fanjakan'Andriamanitra izany. De fantatsika fa lanitra zavatra itoeran'Andriamanitra. Jaona olombelona, dia rehefa sokafana amin'ny Jaona ny lanitra de mazava ho azy mitanisa zavatra be dia be Jaona hoe zao avy no hitako, zao no hitako. Ka somary sarotrarotra ny fanazavana an'ilay izy satria mampasarotra azy de zao misy zavatra be dia be tsy fantatry Jaona nefa hita ao amin'ilay fanjakan'Andriamanitra. Lay fisalatsaina hoe mifoha andrenam-ponomerina ka hoentinao eto Antananarivo amin'izao andro ankehitriny zao dia hitantara hoe inona ny zavatra hitanao. Raha ohatra zany ka andrenam-ponomerina no entinao manazava ny zavatra hita eto Antananarivo amin'izao fotoana izao dia mazava ho azy misy zavatra be dia be tsy fantany. Misy zavatra be dia be tsy fantany. Inona re zany zao ny ilazan'ny fiarakodia, inona ny ilazan'ny télévision, inona ny ilazan'ny téléphone, inona ny ilazan'ny ny arabe vita tara iny, inona ny ilazany ny nefa zany raha mbola vataontsika hoe 300 taona ny elanelan'ny latsaka azy, 300 taona eo, dia nefa efa misy zavatra be dia be zay tsy ananany ilay voambolana. Fa rehefa mitantara izy zany dia arak'izay voambolana fantany tamin'izany fotoana zany, mety hitantara izy ohatra mitemana hoe matso ny fiarakodia de nahita asa ny sarety koa mbola tsy nisy tamin'ny andro andrenam-ponomerina, fa de nahita inona re ozy matso ny fiarakodia kodiarana efatra de ohatr'izay koa Jaona raha nitantara ny fahitana, zany hoe lay voambolana ampiasain'ny Jaona de voambolana nananany tamin'izany fotoana zany. Lay lanitra nefa ny dimension hafa mihitsy. Hany ka manjary sarotsarotra ny manazava azy satria misy ohatrany hoe mahita zava-mananaina efatra, misy maso efatra, zany hoe lay voambolana nananan'ny Jaona nentina nanazava ilay zava-misy tao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Hany ka sarotrarotra amintsika mamakatra ohatrany lasa mampatahotra hoe ahoana azy zany zavatra mananaina be zany de fe maso ny tenany, ahoana azy zany, satria tsy misy elanelany be le hoe ity lay lanitra zay totsika hoe misy dimension be dia be fa ny tany zay dimension telo na efatra fotsiny.
no zany dia tsy mitovy lay isaingy ny soratra masina moa manazava ny soratra masina dia amin'ny alalan'ny soratra masina ihany no anazavantsika na de tsika somary sarotra ihany ara ny manazava azy. Ohatra miteny zany John eto mata hoe hitako ny mangano hano tahaka ny vato kristaly le onony ranonaina mangano hano tahaka ny vato kristaly ary hitako teo afovoan'ny lalambe misy hazonaina. Io hazonaina io de zao sady eo afovoan'le lalambe io hazonaina io ho singulier io anankiray ihany eo misy hazo eo afovoan'ny ranonaina eo afovoan'ny lalambe le hazonaina nefa koa lay hazonaina io eny amin'ny sisin'lay renirano zay tahaka ny vato kristaly. Ahoana koa zany hoe hazo anankiray sady eo afovoan'ny lalambe afovoan'ny tanàna zany nefa koa mbola mameno ny sisin'ny nefa hazonaina anankiray ihany. Zany hoe misy lafin-javatra tahak'izay zay ataontsika hoe tsy de mora ny manazava azy hoe hazo anankiray ihany hazonaina anankiray nefa io hazonaina io de zao sady eo afovoan'ny lalambe eo afovoan'ny tanàna nefa koa mbola mameno ny sisin'lay renirano zay lay oninaina tahaka ny vato kristaly. Arak'izany dia hotsika manao hoe satria ny antony mahatonga an'izay dia ilay hoe olombelona raha ianao io zany zao ara no sokafana aminao ny lanitra ka ampahitananao de zao misy zavatra be de be tsy fantatrao. Ahoana moa no ahafantaranao ny zavatra eto ambonin'ny tany io ny ainanao de amin'ny alalan'izay fahafantaranao eto ambonin'ny tany zay no hitanysano hoe nahita zavatra ohatr' zao any an-danitra nefany reny zavatra reny tsy tena arak'ilay nampiasantsika azy aty ambonin'ny tany ny tantarana azy no ahitantsika azy any an-danitra. No zany dia voambolana sarotrarotro tak'izay matetika any bokin'ny apokalipsy. Fa inona ary avako no raha ohatra ka miresaka an'izany ara inona reny toetra ndentsika ka toetra telo izay maneho ity mandrakizay izay voatanitsika ity zay ilofosantsika ity itsika miezaka manompo an'Andriamanitra miangona isan'alahady mivavaka manao adidy miezaka tia olona miezaka miaritra amin'ny fanenjehana miezaka manao tsara ao anatin'ny faharatsiana miezaka mandresy ny fakapanahy ao anatin'ny ataontsika hoe zavatra sarotra isan-karazany satria tsika mieritreritra andovan'ny ty lanitra ity satria tsika mino fa andovan'ny ty lanitra satria tsika manantena fa andovan'ny ty lanitra ity de lanitra manahoana raha moa zany no ovatanina satria zay mahatonga atsika mitanjona no tonga any amin'le lanitra de misy zavatra telo no alaitsika betsaka fa telo no alaitsika satria ny fotoana mahafantatra fa manapitra. Voalohany de izao ao am'izany lanitra ovatananao zany toy ny filazan'ny apokalipsy hoe misy ny ranonaina mangano hano tahaka amin'ny vato kristaly nivoaka teo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra sy ny zanak'ondry. Misy ranonaina. Le ranonaina de zao rano mahavelona zay ny dikany hoe ranonaina. Fatatsika fa tamin'ny toerana zay nipoiran'ny baiboly dia toerana zay tsy be rano, toerana ngazangazana, toerana zay nanovan'ny olona zava-dehibe ny antsoina hoe rano. Filana fototry ny olona tamin'izany fotoana zany, fijaliana zany hoe tsisy rano zany. Tsy mitovy amin'ny atao ve ty amin'ny tany tropikaly zay be de be rano raha ny Brezila ianao andrany rano mibanaka be na ohatr'izany. Dia anka lay ranonaina zany io dia milaza hoe lay Jesoa zany efa io. Milaza hoe tsisy zavatra mahaory anao tsony matériellement. Zany hoe rehefa ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra ao de zao tsy misy zavatra mahaory anao tsony. Tapitra ny hoe filan-javatra. Fa zao Andriamanitra ny manome anao zay ilainao ary eo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra any hoe ny fahefan'Andriamanitra, Andriamanitra no hanome anao izay ilainao. Rehefa mbeo amin'ny fanjakan'Andriamanitra io zany dia tsy eritreritra zavatra ilaitsika tsony isika. Hoe inona ny ilaiko, inona ny fitafiako, inona ny sakafoko, inona ny akanjokanjoko, inona ny fiarakodiako, inona ny tsy isy an'izany tsony. Fa Andriamanitra mieritreritra an'izany, Andriamanitra no manome an'izany, ary Andriamanitra no anolotra an'izany ao antsika, hivoaka amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra zany, zany zavatra mahavelo zany aina mahavelona sy zay ilaitsika amin'izany aina nanantsika izany. Amin'ny fanjakan'Andriamanitra zany rehefa mbeo isika de ao mahazo matoky fa amin'ny lafiny materiel de tsisy ahory antsika ao.
tapitra ety ambony tany zany ny hoe asa mafy fangiry firiana tsy ilaina akory ny asa fa ny asa ilaina mazava ho azy satria avy amin'Andriamanitra ny asa fa la asa zay mifangaro fangiry tsy miasa tsika ny fanjakan'Andriamanitra mamay voninahitran'Andriamanitra miteny miasa foana tsika rehefa tonga any fa lay tsy sakan'izao endrika asa ataontsika izao rehefa tonga any de zao fiainana fifaliana tsy mieritreritra izay fiainana ety ambonin'ny tany ntsony fiainan'ny fahoriana fiainan'ny ady sy ny tebiteby dia zany zavatra any mahatonga ny tompony teny manao amin'ny fotoan'andro noetinjanareo raha tsy reraka ianareo zay mahatonga antsika miaritra manao ny tsara zay mahatonga antsika miaritra tsy mamaly faty zay mahatonga antsika miaritra tia namana sy tia mpiarabely satria fantatsika ny toerana ovatantsika fa ny faharoa zay aseho an'io andininy io lay rano moa zany a de mazava ho azy raha maky ny bokyny Genesis toko faharoa nareo a de sary ny edena zany de hoe tao a de nisy ony lehibe anankiray zay nizara efatra io ony lehibe io bokyny Genesis toko faharoa raha mamaky tsara n'io tamin'ny nanaovana fiandohan'Andriamanitra nanaovana zao rehetra ao de io ny bokyny Genesis manao hoe andininy fahafolo nisy ony nivoaka tao edena andenany saha de nisy ny ony pisona ny giona sy ny hafa rehetra andininy fahafolo ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo dia ny ony idekala sy ny ony eufrata reo ony zay efatra nivoaka tao amin'ny ony niainga avy amin'ny ony anankiray io fa any am'izany tanàna vaovao zany any am'izany lanitra izany de zao ony anankiray ihany zany hoe tsy misampana intsony ty milaza manao hoe tsy misy fizarazarana intsony ao zany tsy misy tsony hoe ity sénégalais ity italiana ity gasy ity na anaito samy Madagasikara tsy isy tsony hoe ity merina ity betsileo tsisy an'izany tsony ao fa zao vahoaka anankiray raha iaina ihany eo amin'ny tompo araka ny teniny ao ny tena ho tanteraka le teniny soatra masina hoe indreto zahay sy ny zaza zay nomenao anay zany hoe io zany fa isy fiombonan'ny olona voavonjy satria ny fahasamihafana taty ambonin'ny tany de nylaitsika amin'ny ainantsika arena avy amin'Andriamanitra ny fahasamihafana mahaisika tsika afandomezam-pahasoavany zany fa izao rehefa tonga ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra zao ho iray aina ihany sika rehetra ony anankiray ihany no amelona atsika rehetra tsy ony misampantsampana fa ony anankiray ihany zava-dehibe zany avako malala raha hoe ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra io ve zany dia tsisy fisaratsarana intsony tsy misy fisamatsamana intsony tsy misy akolafilafina intsony tsy misy clan tsy misy tsisy tsony zany amin'ny fanjakan'Andriamanitra fa iray ihany sika rehetra ao am'izany fanjakan'Andriamanitra izany zay mikasika an'ilay ony fa ny faharoa dia izy manao hoe teo afovoan'ny lalambeny dia nahita hitako lay hazonaina zay mazava ho azy fa raha mamaky lay ny bokyny Genesis tsika dia manazava izy fa misy hazo anankiroa tao amin'ny bokyny tao amin'ny saha edeny dia ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy sy ny hazonaina dia io hazonaina zay ao amin'ny bokyny Genesis io rehefa nanotra ny olona fa nohan'ny olona lay hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia nesorona ny hazonaina nanao ny marimarina kokoa nesorona tao amin'ny saha edena ny olona fa tsy ny hazonaina akory nesorona tao amin'ny saha edena ny olona dia narovan'ny anjelin'ny kerobima mba tsy hohan'ny olona ny hazonaina lay hazonaina zany de zao lay hazony fahavelomana mandrakizay nohan'ny olona lay hazony fahalalana tsara sy ny ratsy lay hazony fahotana fa lay hazony fahavelomana mandrakizay kosa de tsy nohan'ny olona ao amin'ny bokyny Apokalipsy de zao rehefa tonga any amin'ny fanjakan'Andriamanitra isika tsisy tsony lay hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy tsy antsony iny fa tsy antsony fa lay hazonaina de zao hoy Jona io fahitako ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra lay hazonaina zany hoe lay fahavelomana mandrakizay zany miandry antsika tsisy fahafatesana tsony zany ao am'izany lanitra ovatantsika zany tsy misy tsony zany hoe mandeha mandevina tsy misy tsony zany hoe mamangy fahoriana tsisy aloko ny fahafatesana tsony ihany fa zao fahavelomana mandrakizay io lay hazonaina ary lay hazonaina de zao anankiray ihany izy fa mampieritreritra ny mahitany hoe io hazonaina io Jona de zao eo afovoan'ny tanàna eo afovoan'ny lalambe nefa koa
manamorona misy renirano lasoratsay zany tanàna ovatantsika zany amy fahitany Jaune azy zany dia isy tanàna ihany zany any am'zany fanjakan'Andriamanitra zany de tanàna ihany fa tsy hoe mipetraka fotsiny tsika na ohatrany fa tanàna ihany io Jaune, ville, cité, zay zany io teny cité moa teneniny eo hoe cité ihany io zany hoe tanàna lehibe io fanjakan'Andriamanitra ovatanitsika io dia tanàna zay misy renirano hono mamakivaky eo aminy hono tokana misy renirano ary amin'iny renirano io de zao misy hazonaina eny amin'ny sisiny zany misy ala zany nefa io hazonaina io hazo zay toy ny anankiray nefa mameno ny sisin'ny arabe ny sisin'ny lalambe ary eo afovoan'ilay cité asa raha mampetritranao manao hoe amy fanjakan'Andriamanitra nge mbola cité ihany ny teny hoe politika ny teny hoe politika de avy amy teny grika polis zay cité no heviny zany hoe rehefa ao amin'io tanàna io isika de zao misy ihany ny tanàna rehefa fanjakan'Andriamanitra de isy ihany zany ny tanàna isy fonenana fa fonenana mahafinaritra velomatreo ny loto velomatreo ny korotana ny insécurité toerana mahafinaritra be de be ny olona eto ambony tany miezaka mandeha manao tourisme mijery tanàna maro isan-karazany de ndraindray ianao mitsiriritry an'ireny asa le tsara nytony tanàna tony mahita an'izany tasa tsy fantatro tonga any am'izany tanàna mahafinaritra rehefa tonga any Italie ianao zany aty ohatra any Toscane ve na asa rehefa tonga ianao tsy haiko tonga any Norvège ve ianao mety toerana tsara tarehy tonga eto Madagasikara ianao mahita ny nosy tsara tarehy amy faritra atsimo mahita toerana mahafinaritra fa zany toerana rehetra zany mety ho hitanao tsara tarehy daholo fa tsara lavitra no zany lay tanàna ovatanina tsy hoe trano no ovatanina any amin'ny fanjakan'Andriamanitra fa tanàna misy olona miray aina tanàna misy olona mifankatia tanàna zay ho Jaune hoe manao hoe tanàna zay tsy misy aretina intsony satria lay hazonaina de zao hazon'ny fahavelomana velomatreo zany ny aretina ny mampitebiteby tsisy tsony zany mahatonga ny Paoly miteny hoe sambatra zay rehetra tonga ao zay mahatonga ny Paoly manao hoe fahafatesana angeona zao oko tompony so heverinareo fa maty antoka rehefa mahazo ny rehefa fahafatesana tsy maty antoka mahazo an'izany fahafatesana zany satria zao ny tsara lavitra ny ovatanina zany tanàna zay tsisy zavatra mahory intsony zany tanàna zay ahatsapanao ny fitiavan'Andriamanitra zany de afaka malala ray mantsy hoe sao de zany an-danitra any sao de tsy tsara noho ny ety akory tsara lavitra aza mietrehatra hoe tsisy tanàna misy tanàna misy zavatra zay tsara ataotsika ety de zao mahatokifa mbola tsara lavitra noho zay tsara hitanao ety no ovatanina amin'ny fanjakan'Andriamanitra fa mahereza amy fanompona mahereza amy fanarahana ny tompo mahereza amy fitiavana namana mahereza amy fitiavana amy fiangonana ary dia ho ihany Jaune manao makana manao hoe de hitako ao amin'io zany de zao amin'io tanàna io ao amin'io tanàna io de zao tsy misy itsony alina tsisy itsony ao de zao tsisy alina itsony tsy mila fahazavan'ny jiro fa ny fahazavan'ny masoandro no manazava azy na ny fahazavan'ny masoandro fa ny fahazavan'ny tompony manazava azy zany hoe ao zany de zao io lay hazavain'ny Martin Luther King am'ilay toriteny am'ilay boky soratany hoe heritiavana eo am'izany fanjakan'Andriamanitra zany de zao ny fahazavan'Andriamanitra no mazava ao dia Andriamanitra eo mandrakariva tsisy aizy na intsony ary ny dikan'izany de zao tsisy mandrakizay tsy misy fotoana ny masoandro miposaka kely mamehntsika fotoany amitsika olombelona nge ny masoandro miposaka mameny fotoany hotsika hoe ny antsoina hoe ndray andro de miposaka ny masoandro ndray andro de miletika amy masoandro zany hoe tsisy famataranandro tsony rehefa any amy fanjakan'Andriamanitra hoe tsisy famataranandro zao lasa intemporel isika lasa tsisy fotoana intsony satria tsika mandrakizay tsy miantitra zany tsy metanora fa io zany dia io mandrakizay zany tsisy famataranandro any de tsisy famataranandro tsy lasa tsy voafetra ny fotoana tsony isika lasa tahaka ny anjely tahaka an'Andriamanitra tsy misy tsony any zany hoe tsy hoe tsisy alina zany de dika le alina tsy hoe tsy atory ve zany tsisy fialan-tsasatra ve tsy zay tsy am'izay lafiny zay fa lasa tsy voafetra lasa mandrakizay lasa tsy misy tsony zany ny fotoana hoe
maly apitso raha afaka apitso tsisy an'izany tsony ao fa mandrak'izay ny ao fifaliana mitoiny ao afako malala aty amin'ny bokin'ny apokalipsy de mampanantena an'izany ho anao Andriamanitra. Zay no antony nahafatesan'i Jesosy tao amin'ny hazo fijaliana. Azay ny aretatsika mafy mihitsy aty amin'ity fanompona ity. Misy fotoana tena tsapanao hoe reraka ihany, trotraka ihany amin'ny maha olombelona satria noho ny zavatra takian'Andriamanitra indraindray amin'ny asa fanompona. Marina fa amin'ny fahasoavana no ahafahantsika manteraka reny asa reny fa tsy hoe noho ny herintsika fa na izany ara misy fandavan-tena tadiavin'ny tompo amintsika mihitsy. Ny antony de zao satria kay misy mandrak'izay hovatanitsika. Misy toerana mahafinaritra zay hovatanitsika. Alao ery ary avako malala manome tokony tompo eto fa hanavao ny zavatra rehetra ho anao. Eto ambonin'ny tany sika de miezaka sika manompo. Eto ambonin'ny tany miezaka sika miaina ny fahamarinana, miezaka sika mizara fifaliana, miezaka sika mikolo ity tany ity izy omen'Andriamanitra toy ny zaridaina omen'Andriamanitra atsika mba holovany reo taranakitsika indray anohizany ny asa fanompona. Fa rehefa voakolokolotsika tsara eto ny fiainam-panahintsika matoky ny fitiavan'Andriamanitra eto tsika de mamantana ny mandrak'izay tsara zay omen'Andriamanitra hovatanitsika. Noho zany tany mafy zay efa nananao mba tsy hiaka ny satroboninahitra ao. Tany mafy zay efa nomen'ny tompo anao de ny finoanao ka afaka hiteny tahaka ny Paoly anao eo anoloana ny zavatsarotra, eo anoloana ny zava-manahirana, hiteny tahaka ny Paoly fantatro zay inoko, fantatro zay alehako, fantatro zay lalana hitondran'Andriamanitra, fantatro ny zavatra indrasan'Andriamanitra. Noho zany dia hoy Paoly amin'ny Galatianina manao hoe aza misy mandrebireby ahintsony ianareo fa za efa mitondra ny mariky Jesosy Kristy tompo eo amin'ny tenako. Zany hoe izao tontolo zao raha tsorina aza mandrebireby ahintsony ianareo fa ny foko efa ao amin'Andriamanitra, ny masoko mibanjina ny lanitra zay hovataniko fa eto amin'ny tongotro kosa eto amin'ity tany ity zay mbola manompo an'Andriamanitra amin'ny fifaliana fa izao ny fiainako eo ambany fahasoavany tompo. Ivavaka sika. Tompo amin'soranao zay noho amin'ity herinandro mivaranay ity. Sotra fa omeno toko fa mamantana fiainana mandrak'izay, mamantana lanitra vaovao sy tany vaovao. Tao aminao zay aharitra amin'ny fanompona ary sokafanao anay aminay ny lanitra ty amin'ny toko farany amin'ny soratra ao masina maneho ny toerana hovatananay. Mba tsy ho kivy, tsy ho ketraka izahay amin'ny fanaovana ny tsara. Mba tsy ho kivy sy ho ketraka izahay amin'ny fanarahana anao. Mba tsy ho kivy sy ho ketraka izahay amin'ny fitiavana namana sy ny mpiarabelona. Tompo de ampaherezo zahay. Anana fifaliana mandrakariva amin'ny fanompona. Ary tehirizo ahatsiaro fa amantana fiainana feno fifaliana. Hahitanao Andriamanitra amin'ny fotoana zay hitsaharanay amin'ity asa fanompona, hitsaharanay amin'ny hazakazaka. De taio ny herinandronay anomboka rahampitso isoranay anao zay fitahina nomenao anay tamin'ity herinandro ity, fahasalamana ny heri-tanjaka. De mivavaka izay tompo an'ny herinandro vaovao. Anjaka tompony mandrakariva ianao ary toetra aminay fitaim-pahasoavana satria Andriamanitra azonay antoka ianao fa tianay. Misaotra Jesosy. Amen.